Mine, faly miarahabanareo tonga soa eto rano mafana. Jimin tonga soa eto rano mafana. Jimin tonga soa eto rano mafana de akory aby lahaly. Faly miarahabanareo Jimin TV tonga soa eto rano mafana. Jimin tonga soa eto rano mafana. Akory aby lahaly, tonga soa ty rano mafana manaraka ny fandaharan'ny Jimin TV. Selama tonga soa eto rano mafana. Tonga soa ty rano mafana Jimin. Jimin tonga soa eto rano mafana. Tonga soa nareo eto rano mafana. Ke kory aby lahaly. Anafana ny tontolo andro ny batterie Delcom atao anatin'ny Morning Day. Delcom, la différence, la qualité. Chez Orange, nous savons que vous aimez jouer. C'est pour cela que cette année, nous avons décidé de commencer la fête dès maintenant. Votre journée change avec Orange et Morning Day. Devenez un accro de l'informatique avec Concept dans Morning Day. Concept, tout sur l'informatique. Azamandra mantsilane ala ety rano mafana no misy anay a orina ao a raha ohatra nareo ka maheno zavatra maneno dia manao hoe dia tsy rivotra akory fa ny rano be mikoriana ao ambany ao a rano boiboika avy any an-tendrombohitra any a tonga soa miaraka aminay eto rano mafana ary dia faly zay a mandrosa tokantranonareo a mivantana ny fandaharantsika afaka mifampiresaka isika toy ny mazatra ao amin'ny facebook a misy ihany koa ny lalao zay rahana eto a ahafahanareo mahazo fivahiniana maimaimpoana manao vakansa mitsangatsangana mijery ny valajavaboary a atya rano mafana anomboka toy ny mazatra sika ny fiarahana amin'ny ireo a aniversaira zay nalefanareo alefaso. Ny aniversaira izay nalefanareo tamin'ny amin'ny Christian arobas jumina.tv a izay no ho alefa hovakiana eto a eto moa izany dia miaraba namana mahefa teknisiana ihany koa izay mankalaza ny tsingeritaona naterahany fa ti avy hatrany a dia andefa ny sary a isika. Joyeux anniversaire baloha dia ny tompony ombanao hatrany amin'izay rehetra taonao a tonga vasoa e Leandro Malaza de la part de FIFA tsy lafina dada neny tsiky. Manaraka kosa amin'izao tsingeritaona nahaterahanao izao a raha hery a dia mirary soa soambiazana ho anao izahay dia tadio hatrany a lay tenin'andriamanitra manao hoe akino amin'i Jehovah ny lalanao ary matoky azy fa ataony tanteraka siny hoe indro izao momba anao mandrakariva mbara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao dia toy tsara ny fianarana ary ataovy tsara ny asa korasoana e hoy dada mama dadabe bebe rivo ola sitraka ny afo toto lafamiky teme beaucoup et le membre du bureau avaratoa tsarovo ny tomponao rehefa mankalaza ny fetinao ianao. Happy birthday to you, Awani Tsumitsu, joyeux anniversaire, avy amin'Andriana, Rianja, ary Mirindra kely. Happy birthday to you ihany koa avy amin'ny ho an'ny vatsikely ny dada izay hitanareo amin'ny sary eo. Dia mirary soa ho anao izay mankalazana izany anniversaire izany. Joyeux anniversaire ho an'i Monsieur Antoine izay hitantsika amin'ny sary ihany koa avy amin'ireo havana sy namana izay nandefa ny afatra taty aminay a ary dia engany tonga soa sy fanamilina ho anao ity anniversaire anao ity. Joyeux anniversaire ihany koa ho an'i Navalna izay efa hitantsika amin'ny sary. Ary joyeux anniversaire ho an'ny Ando eo ambony azo eo a izay faly a miaraka amintsika amin'izao fotoana izao a miara-paly amin'ireo fianakaviany a ireo namana sy tapaka ihany koa. Happy birthday to you Atina Atina izay mpijery a ny Morning Day a izay mandefa afatra taty aminay a ny fianakaviany a.
Ary ho zaraintsika roa satria PDP izy ty an, anniversaire afarana aloha zany, dia io efa hitantsika amin'ny sary io an. Lehilahy anankiray manao rapy an, ny sary angamba no alefantsika dia milamina ny fandehan'izany anniversaire izany an. Fa avy hatrany isika dia ampandroso ny volasoa aloha izay tondra ny meteo sy ireo fanadihadinana taony an taty ranomafana taty. Andaoary. Salama tsara, manao ahoana ny mety toetry ny andro? Aty ranomafana aloha dia tsara be ny andro an, ary ohatra ny hoe somary tsara vitana ihany izay, satria talohana tongavana taty dia avoana ny orana, fa rehefa tonga taty ny Dreamina dia mba tsy misy orana. Balika ny masoandro, maly sy androany, maly moa izany ny androany koa mbola hirariana hibalika. Miarabantsika rehetra aloha any an-trano any an, mikopa tanana antsika rehetra ihany koa izay mba tsindrindaona hoe anao ahoana indray ny fandehan'ny morning day any alavitra be any, dia hitanao izao fa dia mahafinaritra be an, tontolo maitso ny ato aorinanay ato, dia mikopa tanana amin'ny havana matsaka iza rehetrarehetra e. Ny mety toetry ny andro no atolotra, tsy adininay nareo Antananarivo any na dia aty tany lavitra aza no misy andrety namanareo reto. Mety ho toetry ny andro any an, dia fantary fa tsara dia tsara ny andro any Antananarivo any an, na dia eo ary ilay cyclone natsoina hoe Aruna izay hiditra tanety ho amin'ny ity anio ity mariana kely aloha, fa any amin'ny faritry Toliara iny an, Androy an, Anosy, dia efa mihatra avy hatrany an ny loza mihatra raha avy any amin'ny fampahalalana ny mety toetry ny andro an no ambara. Ny ankoatran'izay dia mizotra hatrany an mankany amin'ny faritra atsimo atsinanana ilay cyclone moa izany. Dia ny maripana re 120 ny ambany indrindra ho anareo any Antananarivo any an, dia 120 kosa indray an ny ambony indrindra. Miomana izany fa mafana tsara ny andro nareo an ho any anio. Amin'ny enora sasany latsaka 5 ny masoandro no mody kosa indray. Dia araka ny tenenin'ny Christian teo an, be dia be ny fanadihadinana taona taty ranomafana taty an, anisan'ny hoe vokatra anankiray an, zavatra ihany koa mahafinaritra no mizara azy, dia ny voandalana afaka hoentinao raha ohatra ka mandalo aty ianao. Eny Antsoroka Monsieur Christian ireny misy an'ireny collier vaka na vita amin'ny vaka na dia vita amin'ny voanina landy ihany koa ireny maramara ireny. Ireny no andeha ho jerentsika hoe ahoana ny fandehan'izy ireny, fomba nanamboarana azy ireny an, fanadihadiana tsotsotra. Mahafinaritra foana miaraka aminao rehefa tahaka izao, dia arabaiko aloha ianao an, raha toerana anankiray ety ranomafana ety. Ka rehefa mitety tanàna ohatra ntsika dia manontany foana hoe inona ny voandalana, inona ny zavatra afaka hoentina. Ety amin'ny pavillon numéro 4 raha ety amin'ny tsenan'ny ranomafana no misy anay an, madamy Antra no miaraka amintsika. Ny anisan'ny tena mampiavaka ny zavatra hoseho anay ety an, dia ny famadihana ny vakana atao amin'ny endriny maro isan-karazany. Aleo aloha madamy Antra ny anontanintsika hoe inona avy ilay zavatra vita avy aminy. Inona avy izao madamy Antra ilay zavatra hoe mety hoe afaka amboarintsika amin'ny alalan'ny vakana, inona avy ilay zavatra ampiasaina ihany koa? Vitantsika avy amin'ny alalan'ny vakana dia misy rideau, pane, mavita, izay plateau, mavita plateau ovale, plateau boribory, plateau misy tongony, bazarin'ankizy, tady vatovatony, pôketra ferina mivavaka, lambam-baravarana, izay izany vitany amin'izy ireny. Tena hoe ahavitana zavatra be dia be ka aloha fa hitako ilay tanolohana eto fa mety ho hitanao any an-trano ihany an, inona avy ilay zavatra ampiasainareo miala amin'ilay madinika ny tady eto, inona avy ireo? Zava-dehibe fitaovana ilaina aminazy an, dia mandeha fil à aiguille an, dia mihidy ny tady pitana 0.50 amin'ilay rideau, dia ilay pane an vitany amin'ny fil à aiguille, izay izany zavatra vitany aminazy. Dia ampitohizina tsirairay izy io, dia vonona fy koa anankiray, dia indray ilay amidy ampisampahana sady afaka mandeha azo atao fanafodina indrindra. Izay hoe voatrofy izay atao ahoana izany ampiasaina fanasitrana gouty izany? Aminasa aloha dia atao hoe tanehana, mangala vaoniny amin'ny zilena iny mbola tsy maina, dia iny tanehana. Alohan'ny hamaranantsika anazy ary ny vidiny kosa angamba mba tsara mba fantatrantsika rehetra any, satria mety rehefa andalo eotsika dia mba miomana kely any amin'ny volany anaty paosintsika any, mety hoe mandidina loatrina izao ny afaka mitondra voandalana amin'ny alalan'ny zavatra madinika tahaka izao. Fa raha mora indrindra izao mitady madinika ny ankizy an, dia eo amin'ny 5000. Dia ny amin'ny vatombatony an misy 10000, dia ny plateau misy 20000, dia 25000,
de 8000 farana ambony 60000 vondrofia izay no afaka natoranao an zavatra nakoroa izany afaka nisitoma ho vondrofia afaka novanao aingotra dia araka ny teneny madamy antra teo hoe ny zanaka landy ihany koa ny vonina landy ihany koa dia manasi vondrofia dia manasitrana ny goty ihany koa aza dimy mitsidika ny tanàna anisany manana mampiavaka antsika eto Madagasikara misy ny karazana rofia ireny an tongava ihany koa mitsidika ety amin'ny pasa mitondra tsikitsiky sy taratra hazavana ho anao tondra tsikitsiky sy taratra hazavanao anao a ny morning day a alohany aloranao an'iny lolo iny volasoa dia misy afatra kely akory aby lahaly e azoko indray zany fiarabany zany a hihi mahafinaritra zareo a hitondray voandalana hony a ilay biby zany a zay satria zay mifantaniana mipetraka hoe inona ny anaran'ilay biby a izay efa saikilany tamingana saingy hitan'ireo mpikaroko a ary natonga nyity ranomafana ity a ho lasa valajavaboary voaaro dia ny valy nomeny to aminy razakanena zao dia hoe ilay biby zany dia le murien raha tsy diso a dia ny fepetra tokony raisina hiarovana tontolo iainana satria izay ihany koa mifantaniana mipetraka amifacebook dia hoe tokony ambolo azo foana isika hitsinjovana ny taranankany ampara misy ihany koa moa izany ny kopatanana ataoko koa kely kristian ny mpianatra uef rehetra ny théatre première l sy première s dia biso daholo e ny miora andrehana solo no mandefa n'izany afatra izany ho atsika izany a ny ora moa izany dia mahery enina amy dimapolo minitra zao ny amin'ny enina eto madagasikara inandray reto etinao karazana biby kely madinika misy lolo aty any tena marina mihitsy zany hoe arovony tontolo iainana satria tena misy karazany iny zao karazana insecte rehetrarehetra hitatsika any anaty ala any ny hoetiko aminao amin'ity an'io ity a dia ilay antsoina hoe girafe beetle ty e ndraso fa isy sary hitanao fahita lavitra eo a fatisy hitanao ilay mena sy mainty io izy io izany a raha ohatra ka jerevanao dia lavatenda be tahaky ny girafe dia satria moa bitra zany a sikarabe na hoe voangory koa ny anjoandika anazy amin'ny fiteny malagasy a dia ohatrany hoe fitambarana girafe a sy voangory izy ny vatany ambany a miendrika voangory dia ny tendany lavabe a tahak' izao lavabe misy sara amin'nyfahitalavitra misy sara ohatra zao izy rehefa tena azonay sary akaiky tsara dia tahaka izao izy izy io zany anisan'ny tena hoe biby tsy hita mihitsy a raha tsy atao amin'nyity faritra rano mafana ity zay anentana antsika foana moa arovony tontolo ihanina satria raha zao ny lany tamingana ho aizy itsony reo taranaka mapary marina mihitsy zay teninao zay volasoa satria rehefa hoanay izy zay tonga aty zany dia mahita ny akanton'ny tontolo ety rano mafana ety any dia ohatrany hoe mampitehijanona hoe tena ahoana ary mahatonga nytisika mbola mamotika hatramin'ny tontolo iainana nefa dia zavatra soa asy kanto toy izao no ahafahana kolokoloana tsara dia foanana misy afatra hoe foanana ny doro tanety a ary saziana mafy a ny mpanao izany a ary anaran'ilay biby a dia varika hoy marokarahalay arsoa ny amalinara mifantaniana moa izany a dia amin'ny pejy ny facebookny rano mafana www teboka facebook teboka .com/ rano mafana maksa mahanina andrehana solo a le akonainala angama lay biby e tamin'izay nanao voyage d'étude amin'ny tanyny farany zao a efa elabe ony izany zareo no nandeha taty a didilandry amiadana arivo a ampafantarina ny olona ny atsarana sy ny antony ilana ny tontolo iainana ohatra n'io ataonareo io dia kokoa an'ilay mpiambina pisinina izay manome fiainambidy foana rehefa makany izay hoy didilandry amiadana arivo dia izay a no netiny volasoa aloha a mbola miaraka amitsikambola zavatra be debe a fa miditra amin'ny dingana anaraka indray isika miaraka amin'ny aora oskop fitika tsara mihitsy ny a izay manolotra ny horoscope avy any tampoka foana imiafa roa ary tsy mia deux ye dia atsotsika izany miafa roa ary atapoka foana ry e manao mihitsy zany mana hoany kristian vola sokely dia mirabany ny anitrany rehetrarehetra any dia mirabany le neveu ako izay koa izay nanakalazany tsingeritona terany tamy fakomaly fa tomany be izy fa tsy nalemako zany dia eo lay sary rehefa be hoandra zay nandefa aniversaira dia hoandeo daholo lay sary a nisy pisony izay moa mampivantina nty fandarana ity piso teknika kely amboarina fa andeha eo ny sary zany rehefa aveo fa tsara be ry se aty raha mafana tena
tatia vao dia nanatsapa hoe misy rivotra madio afaka iainana kay a dia misy ala ihany koa afaka fantarina momba ny ala izay hoentsika ihany koa anatiny ny horonantsary fanadidiana hoe misy zavatra maniry koa ilaina kay aty anaty ala aty fa tsy hoe maniriniry fotsiny endra ny azo ireny fa ny horoskaopitsika androany a andeha ary ambony be ariako no hanome an'ilay izy anareo a dia sahala amin'izao ary ny vinavinany tontolo andrinao dia misaotra kristian nanome ny fitenenana ety amin'ny bellevue ety no misy anay ity toerany ity a aty ranomafana ihany ary fitazatazanana ety izany hoe hitatsika daholo ny any ambadika rehetrarehetra any rehefa mitsangana eto a dia eto izany ny anolorako ny vinavina ny tontolo andrinao amin'n'ity anio ity a rahabeliary no siny ianareo a dia fantary fa tsara aminareo indrindra amin'ity anio ity dia ny mba makamakaina kely a dia mitsara karakara vatana kely ihany koa raha ohatra koa saka ho an'ny taureau a dia ny mifantoka amin'ny asa hoy ny atao ry zareo a dia rehefa arivariva iny dia miaraka amin'ny namana indray kosa raha ohatra koa saka gémeaux no siny ianareo a dia mitandritandrema ihany amin'ny fixtina anareo amin'ity anio ity a fa tsy mety mihitsy amin'ny tontolo andrinareo zany ho an'ny consa kosa indray a dia malova hony miloko mauve ho an'ny anio a izay no manome tontolo andro afinaritra anareo raha ho an'ny lion kosa indray a dia ny mety indrindra ho anareo dia ny misakafo tsara ara-pahasalamana hony aho fa aza manaonao foana raha ho an'ny vierge kosa indray ary a dia ny vierge rehetra amin'ity anio ity dia ny fieritreretana ny tsara atao indrindra zareo a raha ohatra koa saka balance ny siny ianareo a dia tolory zavatra ny olotianao ohatra hoe omenao voninkazo izy a dia mety be aminazy raha ho an'ny scorpion kosa indray dia ho anareo scorpion a dia mety aminareo a dia karakarao ihany koa ny fahasalaman'ny vatanareo fa misy zavatra tokony jerena any ary raha sagitaire kosa ny siny ianareo a dia ampiasao ny asehony mahanareo anareo a dia ampiasao ihany koa farany hitatsaina anareo ry zareo sagitaire ary ny capricorne kosa indray a dia maiza hoana mifantoka tsara dia maiza ihany koa maharitra anareo raha verso ary no siny ianareo a dia very ny hafa ry zareo fa ny anareo aloha no ataovy tsara dia ny poisson farany indrindra aza mijanona amin'ny talohany fa miverena amin'izay amin'izao fotoana izao miaiza miaina amin'n'izao fotoana izao a ianareo poisson dia izay ny taty amin'ny belle vue taty a fa aloantsika hiverina ary amin'ny terasy ary alavitra ary nany terasy ary alavitra ry tonga aty amin'ny terasy tonga ianao dia tonga eto indray indray za finaritra zany e avereny miaraka ny kokoa anay avy any ranomafana fleur de vanille le nide a mikopa-tanana anao izy ihany koa moa zany sady mamaly an'ilay fanontaniana akory aby lahaly e tsy lavina andrehanarivo a ny fikajiana ny ala dia ny fambolena hazo a tsy dorana ny ala le murien doré a le hitan'ireo mpikaroko a ka natonga n'ity faritra ity hony a ho lasa valazavoary mbola tsy miteny valina zay a fa manoratra nareo dia hita eo zany zay mety ho valina marina moa fa ety amin'ny valbio no misy anay amin'izao fotoana izao a ety amin'ny terasy valbio a zay akasitrana zay miaraka aminay mampita ny ino moa zany mahafahanay mampitana ny fanarana eto zany a name an'ity toerana ity amin'ny fito sy telo zao a tamin'ny fandehanantsika tany anaty ala ny riari tany mihany dia misy ny fandrona ihany koa an'ireo zava-maniry a zay afaka mitsabo ie manao satri iny koa anisan'ny mampalaza antsika malagasy ny mampiasa zava-maniry hoe hitsaboana mba tsy hidirana amin'ilay fanatelomana zavatra fotsifotsy kely be diaibe sy lavalava kely ireny dia misy andreto karazany anakitelo reto zao anisany hoe nanaitra ny saina tany anatin'ny ala reto a tany anatin'ny ala mariana tsara fa rehefa avy eo azavaiko hoe aiza ihany koa no hafahana mahita an'izany aty amin'ny rano mafana aty rehefa avy eo ngamba ny plante médicinale zay mampivatana an'ity fandarana ity misy ny pitso ny teknika rehefa avy eo ianao mitantara an'izay plante médicinale hitanao tany anaty ala izay fa angamba tonga dia hitojo a ny tondra ny maitop amintsika satria dia misy zavatra alahatra ihany koa na dia aty anaty ala tiarano zay indrindra manko miarabanareo manaraka ny morning day amin'izao fotoana izao miarabanareo namaka ihany koa dia kopa-tanana ho an'ny tsika mpijery ny jumine rehetra any antananarivo any a mahafinaritra dia mahafinaritra ny teny azo teneny
enina fotsiny angambany raha hoe amiko manokana dia hoe maintso ny tontolo kristian a tena maintso ny tontolo mahafinaritra ny jery andreo zava-maintso a vao maraina dia mahafalifaly foana lalandava e na dia tsy any akaikinareo any ary zay a dia manateny zay fa ho falifaly mitovy aminay ihany koa ianareo rehefa mijery anay to izao hoetiko avy atrany angamba ny anjarako eo amin'ny maitopy antsika moa ohatrany hoe azo atao hoe aty anaty ala ihany amin'izao fotoany izao a dia makasika kely nyireo biby zany no hoentina hoaniny anio a hoetiko anao hoaniny anio ireo biby izay hoe misy pozina betsaka manko ny biby misy pozina zany a eto ambonin'ny tany a fa tsy fantatra hoe mety hisy amin'ny reo biby ireo ve mety hisy eto ranomafana ho jerentsika mian-dalana eo zay ao anatin'ny maitopy fa arao avy atrany a ny saritsika fahafolo a izy ty a no atao hoe poisson fugu ary zareo japonais zany no tena mpihinananaizy ty a efa noetiko teto amin'ny maitopy ihany moa izy ty nisy fotoana amin'ilay vertu afrodisiaka kely aminazy zany tandremina efa fara hohaninao a somary mihoatra n'ilay fatra tokony ho izy ity dia mety afaty anao avy atrany a ao anatin'ny andro vitsivitsy zany na ora vitsivitsy eo amin'ny laharana fasivitsika izao dia ity scorpion ity a mariana aloha fa ety ranomafana misy scorpion a fa tsy mahafaty zany hoe manaikitra ihany izy ny scorpion moa zany avy amin'ny rambo no ikaikerana ianao fa tsy avy amin'ny nifiny hany fa ty scorpion hitatsika eo amin'ny laharana fasivy ty a no anisan'ny hoe scorpion zany tena mainka tena hoe manaikitra marary indrindra ary mety hahafaty mihitsy a ilay pozina ao amin'ny rambony iny zany eo amin'ny saritsika fahavalo indray nahitantsika n'ity poisson pierre ity efa io moa zany takela-by hoe fampitandremana ho an'ireo zay olona eny amoron-dramasina eny atsika moa ety ranomafana fa tsy any amorontsiraka noho izany a tsy atahorana mihitsy nisin'izy ity zany ety amin'ny ranomafana ety a ty izy ity zany dia ilay karazana ohatrany hoe sarina vato izy any anaty rano any a vo hitsaka ao tamika nefa izy dia voatsindrina ny tongotra ao a ary miditra ny anaty tongotra ao avy atrany ireo pozina lomana ranomafana no hoe karazana astuce kely zany hoe lomana ranomafana be ny manala an'izay zavatra izay fa mety hahafaty anao ihany koa ny saritsika fahafito avy atrany a izy ty no atao hoe arenie de brésil zany a any brésil any no misy anazy fa tsisy an'ity eto ranomafana faly de faly zay milaza anareo an'izany satria dia ity ilay ala zany zay ty afaty anao anatin'ny ora vitsivitsy monja raha tsy misy ny fitsaboana zany eo amin'ny saritsika fa fito indray a misy an'ity karazana escargot moa izy ity zany ny tena marina castéropode no ho anaran'izy ity a ary izy ity dia misy an'ilay dara izay manaikitra zany a raha sanatria vao hitsaka ao tampoka ny aty moa ngambany mety tsisy an'izay a ohatrany tsy dia nahita izay aloha tetya fa miantavola mety hitondra an'izay ihany ihinany astuce makasika an'izay a eo amin'ny laharana fahadimitsika izao dia ity karazana bibilava ity a trico raye no anaran'izy ity a izay bibilava izy ity sady afaka mandeha tsara izy any ambonin'ny tany a any anaty ala no afaka mandeha tsara ihany koa izy a any anatin'ny ranomasina rehetra any zany raha sendra mifanenany ity any anaty ranomasina any ianao a dia efa tsy afa-miala ianao zany fa dia voakaiky raha voakaikitry ty ianao dia mety hafaty satria ilay venin ilay pozina ao anatin'ny vatan'ity bibilava ny ranomasina sy raha amin'ny tany ity zany a dia tena mahery dia mahery tokoa satria teo amin'ny laharana fahadimy a no nisy anazy jerentsika avy atrany eo amin'ny laharana fahaefatra ny petite méduse a za christian efa lany ity biby ity nefa nanitsaka an'io ny tongotra misy olona le efa lanyty petite tena kely a tena farak'izay kely izy io fa nikaikitra any kosa nefa dia tena marary farak'izay marary tany amin'ny faritra atsinanana tany no eny mety tsy voatery hoe hitovy amin'ity moa le nanaikitra anay fa aloha fa tena hoe ampilazana ihany nareo zany hoe tandremo fa tena marary dia marary mihitsy moa zany tsy hoe le mipetaka zany mipetaka aminao loatra ny tongotongony kely indrindra tsy hoe misy nifiny manaikitra izy misy nifiny fa le ohatrany hoe tentacule moa zany nifilaza anazy ireny le ohatrany hoe tentacule any ireny no mipetaka mandalo mikasoka aminao a dia marary e voramena be ohatrany ireny velesina tamin'ny karavasy ireny mihitsy eo amin'ny saritsika fahatelotsika zao a dia ity polpa ity somary ohatrany hoe horita kely ihany moa zany ny filazana azy aty amintsika misy lokony maro isan-karazana izy ity indray tsy ilay tentacule no mety hoe afaty ianao a fa raha sanatria voakaikitry ity biby ity ianao a
tonga de aza mieritreritra intsony fa ho potika tsikelikely eo amin'ilay voakaikitra zany, satria misy ireo bakteria sy mikroba maro isan-karazany ao anatin'ny vavany izay mety hanimba ny hoditra ao sy ny nofinao mihitsy eny hatramin'ny taolana hitarika hatramin'ny fahafatesana izay. Jerentsika avy hatrany eo amin'ny laharana faharoa de ity serpent australien ity na biby any Australia. Magaga loatra eto Christian fa ohatrany mbola tsy misy an'ireto biby reto mihitsy aloha etia mafana zany na eto amintsika. Raha ho an'ny bibilava manokana zany a dia tsy misy poizina ny bibilava eto Madagasikara aloha zany, raha ny filazan'ireo olona siantifika sy mpandinika rehetra, fa azo lazaina hoe biby mora ihany zany bibilava eto, zany hoe manaikitra izy aloha e, fa tsy mahafaty ny poizina. Zay indrindra mako, mety isy poizina ihany izy fa mety kely a, zany ihany koa hoe mandrisika atsika, mampirisika atsika foana ao anatin'izany hoe atsika eto Madagasikara de mbola tsisy atahorana zany raha hoe any amin'ny fivezivezena na tiala fijerijerena ihany koa an'ireo valan-javaboary maro isan-karazany toany ety amin'ny rano mafana, tsisy atahorana zany hoe olan'ny biby ianao, biby lehibe hoe mety isy ngambany a, hoe carnivore mety isy, de ny fosa zay ohatra ny saka ny abeany tsy atahorana zany hoe fanena amin'ny lion any anaty ala any ianao a. Hoidirantsika avy hatrany ny sarintsika voalohany atao anatin'ity maitop ity a, de resaka méduse ihany izy ity a. Ity zany no biby mety tena hoe mahafaty indrindra satria dia 5 minitra monja raha tsy voavonjy ianao zany de tonga de mijanona avy hatrany ny fo a, raha lanina izy ity so ihany fa any anaty ranomasina any no misy anazy a. Ary eto amintsika ohatrany hoe mbola tsy de tena hoe nisy olona matin'ny méduse zany aloha raha ny eninay a, fa ny voakaikitra misy ihany fa mety mbola tsy de mahafaty misy ka karitara tany misy ale kely iny ary efa navoazony zany tany efa tatsimanana de zay. Zay no makasika an'iny resaka hoe biby a izay manana pozina mety afaty ianao a raha sanatria voakaikitra na voatsindrony izany ianao. Soa ihany a, ary faly zay milaza aminareo fa tsy misy an'ireo biby ireo a raha ny ety rano mafana, satria de milamina tsara ianao zany raha ohatra manatanteraka ny fitsidihana ety a, tsy atahorana hoe olan'ny biby. Zay ny anjarako. Dinta kely no mety ho atahorana fa mety mbola hitondra azy ity somokasika an'izay ihany koa miantavola mahery 2:30 aloha zany amin'ny 7 de taraiky ianao a. Tsara ny mampafantatra fa mivantana ny fandatsirika morning day avy atya rano mafana ety a, ho an'ny taona Julie Ranarjaonandrianena. Mahafinaritra azy mijerantsika eto a, bien entouré amin'ny tontolo de si belle nature. Mampite ho any koa mbola stationa izy raha te ho atianareo a, de mamalia le fanontaniana mipetraka hoe inona ilay biby a zay saiky lany tamingana kanefa dia noho ny fahitan'ireo mpikaroko azy a dia lasa hoe ay tena tokony arovana kay ty faritry rano mafana ity. De mamaly moa zany nareo amin'ny page Facebook ny rano mafana www.teboka rano mafana teboka.com/ rano mafana samzay anjara fitia. Zay efa tany fa indray andro ihany de mbola te hiverina efa taty hony, satria zay ihany koa fantaniny efa taty rano mafana ve nareo a, tokony tsy tapatapahana atao charbon intsony ny azo a. Ary dia mamaly ihany koa mihitsy zany hoe lemurien no anisany mampiavaka an'ity faritra ity a, mazoto makafi ny akatony gasikara ianareo e, tena mampiteiverina mihitsy aloha, tena makafi tanteraka mihitsy a. Mbola tsara e, sy tokony andoro tany etsony sika de sy tokony napatapaka azo e. Karazana papillon a lay biby arovana, misy papillon tsara be mihitsy atya, zay ny afatra net isemaine masodia. Fa amizao amin'ny 7:30 zao a dia atolotsika indray any astuce miaraka amin'ny miatavola. Ary miantavola alao no ya morning day mivantana va tia rano mafana kopatanana avokoa atsika rehetra salama blahale akory a blahale e zany ny fiarahabandry zareo tanala, satria tanala zany ny foko mipetraka eto amin'ity toerana rano mafana ity, satria hoe de tena hoe anaty ala tokoa isika, maintso mavana daholo zay jerena rehetra mahafinaritra. Ny andro moa zany de tsara be a, ny tontolo iainana tsara be a, ny rano mikasikaly zay tena hoe kanto de kanto a, zay eno ao anatin'ny tontolo andro
tsika dia hiainotsika foana izay kasikaly izay mikoriny izay a indraindray ary averintsika fa orana ilay izy a nefa dia hoe kasikady a zay le nature zay le nature ie nandeha nitsidika ny valanjavaboary nasionaly ny rano mafana izahay a dia torohevitra kely mialohan'ny hijirana ao anatin'izany parka izany satria dia maro be ireo bibikely mety hoe anaikitraikitra indrindra indrindra fa ilay dinta kely na sansi sisan sansi na dita kely na inona moa ilay anarany anankiray zay misy anarany izay fiteny zareo azy zareo aty fa andao raha antsika ny sary a izay naodinay dia ndao iarahantsika mijery izay zavatra izay tonga soa eto amin'ny valanjoavaboary firenena eto rano mafana andeha hitsidika n'ity toerana izay manan-tantara ary miavaka dia miavaka raha samin'ny valanjavaboary a eto amintsika eto madagasikara manan-karena zavaboary biby maro isan-karazany atao amin'ity toerana ity a antsoina ihany koa hoe endemika na ny zava-maniry a na ny biby ihany koa fa amelohany idirantsika ato a dia misy ny antsoina hoe sansu na dita kely na dimatika ihany koa ny fiantsoana azy eto amin'ity toerana ity a dia mila n'ity paraky ity isika izay ahositra amin'ny tongotra ny any toerana rehetra izay mety hoe andadizan'izy ireny a dia dao ary andeha isika e ny masiny asa fa sisikile io moly ampela fa zaho raika varo zay zany loatra ny hoe astuce kely zany alohany idirana anaty ala any satria dia rindrina moa zany raha ohatra ka hoe somary mandomando rehefa avy ny orana dia tena tsenonao akory ny petahany dita kely zany amin'ny tongotra na mety hoe amin'ny tanana dia efa misy an'ireny zany hoe paraky a dia asina paraky zany tonga dia ilay fofony zany somary hoe mahery dia vao maheno an'iny zany izy dia tsy te hipetaka amin'ny tongotra ao raha sanatria indray zany nefa hoe mipetraka aminao ilay izy a dia iny ihany na sira ihany koa izay efa fatatsiaka mihitsy hoe izay no hoe mampiala anazy na mety hoe mamono anazy nefany a zareo koa tsy tia zavatra mafana raha sanatria tafiditra anaty bakirarinao any izy a dia maty ho azy satria tsy mety amin'la hafanana hoe avy loatra izay dia zay zany mahafaty andreny dinta kely ireny le dinta kely a le sansu a everintsika indraindray fa le hitatsika amin'ny film ireny loatra somary fisapisaka fa izy a lavalava kely ohatra ny kakana kely ohatrany hoe jirofo kely ohatranyjirofokely lavalava le izy fa raha ohatra moa zany ndraindraiky hoe tiana hoe hipetaka maharitra zany le izy a dia afaka manisy asiana menaka ihany koa ie le amin'ny tsaboranomby satria indraindray tsika rehefa mandeha mitsidika an'lele ala dia indraindray miampita rano dia le raha le paraky iny fotsiny zany dia rehevo avy mandeha rano tsika dia miala le izy fa ny tena hoe tena mahomby a no nozarain'ireo gidy atsika dia ny paraky zany a atambatra amin'ny tsaboranomby dia iny a no atambatra ny ina dia atao amin'ny tongotra atao amin'ny tongotra zany dia na mandeha rano ary a isika dia mipetaka foana izay torohevitra kely izay izy kosa angamba mianta vola tia kotsindrina kely fotsiny eo amin'ilay hoe tsisy atahoranao raha ohatra raha hoe sanatria ianao lanin'izay jita izay toizanao kely mankasika an'izay le izy zany tsy maninona tsy misy hoe lasa mivonto ny tongotra na hoe misy zavatra mankitidy kely fotsiny ohatrany hoe lany moka ihany le izy e fa tsisy atahorana koa raha sanatria karaha lanyireny dinta kely ireny isika misy olona vetivety fotsiny kristian misy olona miteny a raha hoe ny fisiny izy ireny a petaka amvatana dia mitroka n'lay hoe misy zavatra hoe raha mety aloto kely any anatinao any dia mety trohany izy ireny manadiotra any ray zanykely e zay aloha zany dia mbola ho anontaniana amin'ireo olona tena mahay an'izay a fa zay nety miata vola zay nety fa mbola misy an'la tany anaty ala koa ino entinao rapidy sa hoentinao zao mbola hoentiko zao ihany koa hoe nanahoahoana ny tao anatin'ny lay valanjavaboarin'ny rano mafana ampahany ihany no alefako androany a tena hoe manan-karena zava-maniry a biby ihany koa dia ndao araha ntsika indray a ny sombitsombony a amin'izay lalana nalehana izay
Ry zareo amin'ny Madagascar National Park no mitantana ny ity toerana ity ny valan-javaboary ny eto ranomafana. Midadasika eo amin'ny 100,000 hektara ny Parc National Ranomafana izay 4,700 kilometatra ao atsimo Antananarivo no misy azy. Toerana izay tena manan-karena zavaboary maro be tokoa no eto. Tonga soa eto amin'ny Parc National Ranomafana ny varika moa izany na ny lemurien tena mampiavaka ny ranomafana mihoatra amin'ny parka hafa. Anisan'izany ireo antsoina hoe apalemirana, ireo varika mpihinana bamboa izany. Ny apalemira oreus moa izany tena mampiavaka azy indrindra. Takzay koa ilay antsoina hoe microcebus izany. Dia misy koa ny paysage mampiavaka azy. Ao ireo cascade mampiavaka ny Parc National Ranomafana koa. Sy ireo toerana manatantara talohan'ny nanangana zao parka izany dia mbola hita ao anatin'ny parka amin'izao fotoana izao. Nanomboka ny 7/7/2017 no napetraky ny UNESCO ho vakoka iraisam-pirenena ny eto amin'ity toerana mahavariana sy mahafinaritra ity. Ny Parc National Ranomafana izany dia tany amin'ny taona 1987 tany no nanomboany nanana ny eritreritra tamin'izany fotoana satria isan'ilay varika mpihinana vola antsoina hoe apalemira oreus iny izany izay nieritreretina hoe efa tsy nisy taranaka. Dia sendra nisy taty izany tamin'izany fotoana izany ireo mpikaroka ireo dia nahita hoe ay mbola misy any amin'ity faritra ala ity. Dia nanomboka tamin'izay fotoana izay no nanana ny eritreritra hoe maninona moa izany raha ovana ho faritra ity. Dia mialohan'ny azahoana an'izay sata parka izay moa dia tsy maintsy misy dingana izany famantarany ao anatiny na recherche ony ny afantarantsika anazy. Dia nametraka n'ity atao hoe cabine de recherche ity izany. Dia tao anatin'ny cabine de recherche io no namola vilana na afantarana hoe mbola misy harena marobe endemika izany tato anatin'ny Parc National Ranomafana. Dia tamin'ny taona 1997 moa izany tamin'izay fotoana izay no nahazo ny sata hoe Parc National Ranomafana izany dia izao hitantsika hatramin'izao fotoana izao. Mahafinaritra tokoa mijery reto chute d'eau na riandrano izay manan-karena tokoa ny eto amin'ny paritra ranomafana. Andeha aloha isika hamantatra zava-maniry izay mampiavaka ny eto ranomafana. Nisan'ny azo fanaovana fanaka ny amintsika any andrenivohitra any dia ny palisandra. Eto izany nareo dia afaka mijery eto izany hoe manahoana ary izany palisandra izany amin'izy mbola velona izany dia ohatran'izao le palisandra. Io ny raviny somary hitanareo ilay madinidinika kely io izany dia ny anatiny ho azo io no anaovana fanaka izany. Izy reto ho azo ela fitombo fa any amin'ny 5 taona miakatra any izany vao azahoana ny liqueur fahatsika mamboatra fanaka ireny izany. Eo ihany koa ireo biby izay hita sy nifanena taminay. Afaliana nenay amin'ny toerana ary tena tsapa sy hita fa miavaka tokoa. Afa-po tsara izahay na reraka azy. Tena mamarana ny circuit antsika tamin'ity androany ity tato anatin'ity valan-javabo ity izay ny androany hitantsika teo moa izany fa rehefa avy mandeha elaela ao anaty ala ao dia trovana ihany ny tongotra tsapa ny fandehanana anaty ala na fidinana dia fekarana totohatra daholo izay alena izany zavatra hoe fekarana be. Indraindray ary anao ohatra hoe mieritreritra hoe efa tonga any amin'ny tapony any dia lasa ohatra mbola misy midina kely indray ahafahanao tonga eny amin'ilay belle vue izay nanolorany miany horoscope teo. Fa mahafinaritra reto a, tena misy zao hony andehanao voyage d'étude aty hony amin'ny ray volana dia mahazo to. Fa tena mahafinaritra finoana rahaja indray ny izao miteny an'izany tamin'ny Facebook ato a. Kens Kevin Rajaona tokony mba ahena ny famoahana entona CO2 dia tokony amboly azo matetika indrisy fa mbola tsy tany hoe tokony mba nentinareo a. Raha ohatra ka tsara vitana ianao zao ka mamaly an'lelalao dia mety ho tonga ty ranomafana ty. Betsaka nefa mahay mamaly an'ilay izy mahery Edoara mahafinaritra koa ny tiakanjo ty ny atao mba hiarovana tontolo ianana dia ny manaja ny fahadiovana mamboly azo hajanona ny tavy ny anaram-biby izay ana matona tonga nyity faritra ity ho arovana dia mety ragidro angamba hoy izy. Atao kokoa ny premier ao amin'ny lycée Talatamaty dia bonne journée.
ny miantra rakotony irinjanahary a lemurs ny air protégé no anisan'ny fiarovana ny arena voajanahary mahomby indrindra eto Madagasikara fa fiainan'ny roponina miahy diso akory aby lahaly e le biby ve sipaka asa re ovalintsika zay arahampitso a fa hitatsika eo ny valina onitiana rakoto arijaona nanao voyage d'étude an-tany zay tamin'izay sixième tadidiko a natao ohatra dinta mafy mihitsy a tamin'ireny tokony mamboly azo sika dia tsy mitondra fiarakodia simba ihany koa satria dia anisy amin'ny manimba tolo iainany reny setroka fiarakodia ireny a mety hoe hapalemura reu mbola apetrakitsika ny fanontaniana mbola tsy mahazo mamaly an'izay zay a amin'ny fito mahery dimy amin'ny roapolo minitra izao a eto Madagasikara raha ohatra ka tratranay ampisakafoana aloha nareo dia mahazo tohomana dia zahay moa zany eto miaraka amin'ny natiora hihinanakondro zao reotsarabe ny andro kristion tsara de tsara mihitsyny andro tsara vitana mihitsy hoa sika amin'izao fahatsaran'ny andro izao a ao arinan'ny dokam-barotra zay alefan'ny namana any Antananarivo any zay kipahatanina daholy a dia mihaona indray sika satria mbola misy zavatra tolotra eto a misy acte musique mbola misy look ihany a mbola misy buzz ihany koa dia mbola misy parodia ary misy retro ihany koa entiny miaka dia mihaona kely sika aorinanyity to the heart of me, girl, and in a way, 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 you are the star of me, you, and no matter where, when, how, you're always a part of me, Annick Beauté. Préparer un événement unique et exceptionnel, Canal 7 Events présente le Salon du mariage et de la réception 5e édition. Les 1er, 2 et 3 mars au Palais des Sports. Plusieurs stands pour réussir un mariage de rêve, des défilés nuptiaux, diverses animations surprises. Rendez-vous au Salon du mariage et de la réception les 1er, 2 et 3 mars au Palais des Sports. Platinum Sponsor, Drinks & Kunjab. Partenaire, Carib Hotel, Imagoo, Tabilis Pro, Espace Skyfall. Sponsor Média, Dreaming. Hotline 03402 407 77. Concept. Tout sur l'informatique. Pour soigner au mieux vos chérubins, Canal 7 Events présente le salon du bébé et de la petite enfance. Les 1er, 2 et 3 mars au Palais des Sports. Divers espaces dédiés aux enfants de premier âge, des conseils pédiatriques gratuits, inscriptions et activités Dream Kids, des maquillages artistiques, animations avec Moumout et Moumette. Rendez-vous au salon du bébé et de la petite enfance du 1er au 3 mars au Palais des Sports. Partenaire Corinne Defarm, Huggies. Sponsor média Dreaming. Hotline 03402 407 77. Am Saint-Valentin, Miss Fan Mezana. Miss Kun Mapanawe. Ah! Njainja Yazabena. Wow! Fan Fan Mezana Tena Irina de Le Mapanawe. Oh! Niftiavana Tena. Oh! De Omni Orange, miaraka amin'ireo Pâques Saint-Valentin, ahitanao finday isan-karazany, be fity iray ary fanomezana maro hafa koa. Je t'aime, change avec Orange, la vie change avec Orange. Telcom, la différence, la qualité. Oh,
ako aro miparady an mbola miaraka aminay an taverina mivantana aty ranomafana ianareo amin'izao fotoana izao an amena ora matetitetika mahery telopolo minikatroka ny amin'ny fito ora sasany zany ie sady mamaky any moa zany ny vaovao mikasika niny ira iny a vigan zany no anaran'iny lehilahy iny ary tao anatin'ny tao nisy tovilahy anakiray a jaikaniny anarany a tao anatin'ny tarika poetique lover a zay ohatrany hoe mba te hipotra indray zany de niarana mpiara-peo teo izy mianaka inirino mety efa fantatra reo ihany satria nisy fotoana misy endriny anakiray amin'inirindry zao ataony mike brant de iny zany somary navadika saol rnb izy iny misy projet zany anakiray zany ataon'ny vigan a eric bamia izay ahitondra saol vaovao a ho an'ny olona zany satria de vitsivitsy ihany ny mpanao an'izay raha ho an'ny frantsa manokana ben lonkle saol sy ireo olona hafa zay ti saol muzika zany any ivelany any ti ranomafana moa zany sika izao a nisy toana efa nentina ankira zany ny mahakasika an'ity ranomafana ity a taranika anakiray zay raha ny tokony ho izy tokony vahina tamin'ny morning day satria iseho an-tsehatra amin'ny palais de sport a ny tarika ambondry ny rano vavahinyko farina aloha de efa tena vonina daholo reo mpankafi a hijery an'zareo a tapitra ihany koa ny tapakila fa dia afana be zany ny fety a ary de hoentina aminareo zany lay raky tsara nanamarika ihany koa ny fandalovan'zareo ambondrina taty
mafinaritra be foana zany ny mijery aniny raky tsara iny, satria zany tamin'izay taty dia mijery hoe aiza teto le any teto amin'ity tafo ity de terihana na teria de mitady ale toerana foana ohatra ny hoe niaina kely niny raky tsara ny ambondrony iy sika tamin'le tsidika ny tany anaty ala tany nandeha tamin'le tetezanary ohatrany hoe oay sady matahotra ihany no mandeha tety le izy tety le izy ka zay mihitsy de misy moa zany manontany hoe inona moa zany ny antony ataontsika atya rano mafana atya. Ny antony voalohany aloha zany de hoe mampafantatra anareo ny fisiny ity valanjavaboary a zay arovana ity lay tanàna ny rano mafana sy ny ala arovana tisy ireo biby miaina ary zava-maniry ao anatiny a, ary manentana anareo ihany koa zany hoe mba tsy ny vahiny ihany ny voasarika makaty a fa ny malagasy indrindrindrindra, satria atsika aloha ity de zay fa ny vahiny a, de mba asika zany no te ampafantarina ny zava-misy rehetra ety anala sy amin'ny fiarovana ny zavatra rehetra ety zany. Izay ny tena antony zany mahatonga anay aty a. De mikopa-tanana ny sentiara na ivojaona tena eto ampandriana mijery anareo, tena ohatra manidina mitsangatsangana ny eritreritra. Tongava aty e, zay indrindra manko e, tongava aty itaiky itaiky a de iaritiana rindra sy ireo namana rehetra any amin'ny adrimina Antananarivo ihany koa zay mijery mifandarana amin'izao fotoana izao a. De mikopa-tanana anareo itaiky sarotiana moa zany mikarakara ny love cover ihany koa zany any Antananarivo a, de anisan'ny hoe tsy hahafahanitrareo mandeha makaty fa de matsiaro anareo ihany koa izay izaky misy zavatra hoe raha teto zao ihany raha teto zao ihany de atao kely ny feoandrizareo e tamin'ny mbola kely a tao anaty rano mafana ao anaty koveta hony a isantatra raharonosy a no taty sady misangisangy ihany nareo a. Milay be kosa any zany a, za zany te akany lay biby a hita le muria indri indria nandrianina randria ma indri ye tonga soa anareo hoe mbola tsy tany ny tenako fa maniry hoany a tokony atao atsy any manontolo ihany a, tsy manao dorotanetsy a, tsy manary fakoety sy aroa ihany koa isika indrindra fa ny plastika na ny sachet. Lay biby a le makibra anakris no namalon'izay a, asa ahoana ny mety famarinan'izay valiteny zay fa de hitantsika eo ihany koa moa zany a, fa mitondra boky ianao reto miantavola mandritra ny fotoana iresadresara boky ngama no anamboaran'ny teknisiana ambany ihany koa andreo aniversaira zay sofary fandisy tamin'ny maraina. Ie, misy boky anankiray ty a Madagascar la forêt de nos ancêtres, sary mafinaritra be a mirakitra andreo biby a izay ananantsika eto Madagasikara anatinatin'ity bokia tena hoe matevina mihitsiny, de mankafiany tsara mihitsy zany a mijery ny ato anatin'ity boky ity a. Patricia Wright sy Cyril Girard zany no nanoratra ny tato anatin'ity boky ity a. De misy Frédéric Larré Frédéric Larré a de misy sary tena hoe sary mampanofinofy anao ihany koa zany te mandeha hoany te hitsidika ny hoe ny toerana misy an'ireto biby ireto a. Nay de nay mpaka sary satria rehefa mijery an'le izy tena amin'ny antsipirihany zany fahitana hitantsika ety zao a ilay varika amin'ny fiantsoana an'le murien a de le kely indrindra microcebus rufus e izy ty amin'ny alina no ahitana azy satria biby mivoaka amin'ny alina izy zany fa rehefa atoandro ohatran'izao izy de matory a atao amin'ny parka rano mafana misy azy ity a de tena hoe mahafinaritra ty indray iza moa miantavolana anarany io amin'ny Madagasikara iza moa le misy anarany io amin'ny tsara Madagasikara tsara Madagasikara nareo zany mba mitady an'izay any hatrany any de atoro anay raha ohatra ka fatadidinareo ity zao hitanay maly ty biby hitanay omaly io biby ty karazana chouette izy a somary kelikely vatany zay lefa le ngetangeta moa zany izy de hoe ibofy antsoazy rehefa le kelikely de chouette a hitanay tany mihitsy izy ty de gaky zay fa izy le matory andro satria izy ty koa de amin'ny alina ihany koa vao hoe mandeha mivoaka fa nagaka mihitsy nahitantsika an'io zay ohatrany hoe sendra tena vintana zany ihany koa na ahitana azy ty le indriindriny teneny nandriana randriamahady teo a anisany hoe babakodikomby no fiantso anazy a ity anisany hoe varika anisan'ny lehibe ihany koa zay tena hoe ananatsika de ndrasy fa mbola misy efa nataoko daholo zay saritsara ty le
koa ilay mura sy misy azy hitantsika ihany koa tany anaty ala tany ohatrany io ilay hitanay tao anatin'la horonatsary fanajejiana teo a misy alana zay alisa mampiavaka ny ranomafana ihany koa moa zany anaty ala any misy alana bambo a de amin'io alana bambo io zany ahafahan'ireny biby ireny misakafo a mihinana an'ilay pousse de bambou a sy ireo bambou anaty ala any zany mahafinaritra reo de atao voalohany ato a misy an'la papillon io le comète mbola hoe etiny sony ambangivango makasika an'ity lolo zay tena hoe mahavariana tokoa fa tena lehibe izy a ary izy io a mila vintana ihany koa ny mahitan'io satria isika zao maliny teo akaiky ny fidirana ny ho anatin'ny valazavoboary mihitsy nahita io misy an'la izy a de nalaina sary fa izy koa matory izy amin'ny atoandro fa amin'ny alina koa izy vao mivoaka fa tena tsara tare kosa aloha izy io e tsara akoatrany iny boky matevina de matevina iny mihino a fa misy any amin'ny librairie toa ny raha ohatra ka hoe te hijery any koa nareo ary 39 € ny vidiny zany any any ivelany any a fa inoko fa misy an'izy iny koa ety de raha vadibadintsika zany de hoe somary lafilafy kely any izy nefa ny tsy maneho sara ny vidiny fa tena hoe tsara e tsaranyboky ireto indray a de boky kely hoan'ny ankizy zany tena natokana izy ireto satria niara-niasa tamin'ny UNICEF zany ny mpanoratra azy ity a tamin'ny namoana an'ireto boky ireto a ity voalohany ity zao a iloina sy mbolo loina sy mbolo ireo varinena kambana zany le varika de ny tantarany izy rolary eo zany no tantarana anatin'ity boky ity a hoan'ny ankizy zany tena hitako hoe tsara aminazy fa afaka hoe vakiny olo dehibe ihany koa fa mahafinaritra e raha tsy diso a misy dikany amin'ny teny anglisy e mba sady mahafantatra azy amin'ny teny anglisy ihany koa satria ry zareo amerikana koa de anisan'ny tena hoe te hampafantatra mandray andraikitra lehibe mihitsy amin'ny fiarovana ny alanjava valanjavaboary a etiaramafana aloha izy tena hoe mandray an-tanana lehibe an'izay fiarovana izay ity indray a tsy mihira lay babakoto io e misy sary ao a ty le indriindri le nasehoako tamin'la boky anankiray teo ihany koa a de mahafinaritra be mihitsy ny rasainga maky sombony kely a e ataovy ary ny hira lay babakoto e kantoko zany ny hirandri tsy mihira mianakavy indray andro fo mbola roa taony tsy mihira de nanandrana ny hira izy ka ny giky no peandreny ny orony ka no takona ny vavany tsy mbola afaka mihiry tsy mihira nanompoka ineny zay ny feo le babakotsana ataony ato mihitsy ane le sotra zay ny hirany babakotsy misy hiran'ny tarika anaty albo matarika rosy zay hoe ikany babakoto a zay afaka jerenareo ihany koa mahafinaritra e tsara ny boky a mila mamaky boky sika tsika lalindalina kely ngambany tsara be io misy biby amin'ny satroko kristian maintsomaintso tsara be lokony io araha jereo zany biby ambolo lohako zany mahitanybiby sika tsy haiko aloha fa aloha ny satroko mihitsy ngambany hoesoriko aloha de misorotsika moramora izy ay tsy manaikitra taleo jereva tsy manaikitra nge ataontsika eny amin'ny efa asary nga izy teo ty izy ty raha ohatra ka lainy misy asary an mbola ho azavainy vola soa ihany koa mombamomba nyireny insecte ireny ngamba mretiko manakaikikaiky an'ireo mpakasary antsika ny tena mariny ty biby maintsimaintsy kely hita eto ty zay zany tena hoe mampivantana anazy fa tonga ho azy ny biby a petrapetraka fantany hoe alaina sary izy kokoa hoan'ireo namany rehetra izy de kokoa ny namanyireo kokoa ny namanyireo biby rehetra zay mijery amin'izao fotoana izao mihino fa tsy manaikitra iny e raha manaikitra moatsy manaikitra tsy mitsofoka anaty tsofoka zany iny zay moa teneny mia tsy ambadika azy manao hoana aniversaira antsika ve efa vonona sa mbola tsy afaka maky an'izay sika efa vonona ny aniversaira iara fa vonona ny aniversaira de avy atrany a dia amaky izany isika alaiko reo atota antaratasy mandritra ny fikarakarany andrimatora tovonony aloha de anao kokopa tanana kely an'le zanakineny ao an-trano anao de mijery a kokoe alefa sare efa lasary izy eo a jeuse aniversaira zany a ho any baloa de nitompany ombanao an-trany amin'izay rehetra ataonao tongava soa le andro malaza e de la part de fifa tsy faliana dadasineny a ary tsiky
amin'izao tsinga eto nateranao izao raha hery a dia mirary soso fambiazana ho anao izahay dia tadio an-trano ilay ten'andriamanitra manao hoe ankino amin'i jehovah ny lalanao ary matoky azo fataonao tanteraka sy ny hoe indro izao mombanao mandrakariva niavatra moa izany dia avy amin'ny dada mama dada bebebe rivo vola sitraka ny avo toty la famille kety amin'ny boko et le membre du bureau avarado sarovony tomponao rehefa mankalaza ny fetinao ianao heureux anniversaire dia anniversaire ny vasikely ny dada ihany koa sy neny androany a dia efa albe zay miarahabandri dia ho salama tsara foana dia mianatra tsara foana dia hotahin' jesosy zazakely foana bizoma amibe mihitsy avy aty amin'ny dada sineny a raha rivany gâteau e bon anniversaire hatrany a mbola ho an'ny vatsy happy birthday to io a bizobe avy amin'ndriana rianja miavaka ary mirindra kely dia bon anniversaire ary mialy a hoy ny fianakaviana rehetra avy aty anosy zato a papasy bebe a ry donala sy jimisy ny namany a dia mba endry tsara amin'izay fa lehibe hony e momba anao mandrakariva amin'ny tompo dia mba anatero gâteau ety hony bebe raha rive santa pour tes 8 ans nous te souhaitons un joyeux anniversaire nous veux les meilleurs maman papa et toto de bisous be zany a ho any santa valisoa sartika manaraka valisoa jour après jour l'année fait son tour et voilà le retour du plus beau jour le jour de ton anniversaire il y a encore une bougie de soufflé il y a encore une année de passé je t'aime mon amour non seulement aujourd'hui mais chaque jour de l'année que bonheur plaisir et réussite t'accompagne dia bisoube de coupatanany koa zany a ho andreo namana rehetra valisoa tonga ndraty ny 22 de tratra ny taona mitsingeringeriny avy amina rindra et toute la famille moa moa chez anniversaire iavitra sy asmina mitombofa endrena sy fahaizana hoy dada sineny a sy ny fianakaviana rehetra de bisoube hoe de miraro soa anao bon anniversaire ihany koa mima mima sitraka papa sitraka amin'izao fetiny taona nateranao izao de faly izahay miarabanao a ny tompo any tahanao an-trany a de anome fahasalamana sy fahasoavana ary tanjaka ho anao hoy ny vady aman-janakao a sy ny malalanao a mandratotsy manovo soa avy atya talatamaty a iandry iobe a indraina sahanina jonisa sa andidina iaina avy any ampitatafika tantely sikatia fitiavana mendrika any avy anabohitra ny fianakaviana manontolo e dazadino gâteau anay e biso jeux anniversaire domoina marasoanao izahay a mba ho lavandiana sotain'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra kasaindry rehetra ko biso avy amimo papa sy maman rojo miora dia amondra ary jesy de ny jeux anniversaire any koa ny tojo a enganaka hitondra soso fanambininao anao zy fantratraranao ny tsinga ataony naterahanao izao a ary avy amin'ny fianakaviana hery ny hery zany anniversaire andri androandry mira razafitsiarovana de bisoube mihitsy avy amin'ny zokinao roa lama enina sy mahera sy avy amin'ny cousine francia mity tifania mi de cousin koa ervin ary indrindra avy amin'ny papa sy maman parin sy marina mivavaka tsara de ny tsara de mahay tsara jeux anniversaire ho an'ny andrianina on te souhaite une vie plein de bonheur plein de bonnes choses et que dieu veille sur toi sur ce que tu feras une téléphonine va tic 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 amener une fond dit bisoube de la part de toute ta famille dada snin les tontons et tantines les cousins et cousines andy andrea et surtout steven nakel bon anniversaire kevin c'est fait une drague mais full tonne nous ils ont un autre gamin ce qui est tonne à nous ils ont kevin de mera banon nin tony angelo françoise de indretar amsa et pas il fallait beno sao de masoum et indretar et bisoube nen jeux anniversaire ianjara amin'izao fahaeny taona anao izao a hoy neny a database sy bebe a database sy ny ankizy rehetra ao imerina fony a andriamanitra ny hitahnao amin'izay rehetra ataonao de anniversaire ny fitsingerian'ny mariazy ihany koa amin'izao a miarabanareo roa amin'izao ry dada sy neny de faly zay miarabanareo mivady andriamanitra manakile basoavana ny ombanao a hoy tena sijina kevina lova misoa ery sy ireo avana rehetra de ny farany a any bebe raha zanamoa izy amin'izao tsingeritona naterahanao zao ry mama anay bebe de faly izahay a zanaka manjafy ary zafiafinao miarabanao engany masiny maria reniny tompo a mitondra reniny tompoa mandehanana nenao ny mandefa ny afatra moa zany de inaondoa no mandefa azy a ary tsy manadino zany de misy anakiray tsisy sary moa zany le any mima anakiray teo abo anniversaire mima efolony dehibe zao ianao a de endre tsara aza mitsatra mivavaka amin'ny alady a tsika manao fety be a de indri miantokady gâteau
Deja anniversaire encore en Mamalala, Temrar subita pria, avem ni Tunisi, Sintia, Setas la net as accident na tsunu noe a, de la natsin muzanfa, is ret to kontan en fulu antan fa nisi a bifan tsuna ratsara sa yan kuma fatan an fandaran sotra sotra technician na sa im chinga chinga yan kuma san am ni a fano fanan sa ya, de afaka manul tran fandaran na so matsar sika mi fantana ave ti ran mafana ti ma er dimy amby 50 minitra zao ny amin'ny fitoerana amin'izao fotoana izao dia hitondra loka kely isika izay ho atolotra izay hitondra azy mianta vola say afaka na hoe vola soa hitondra loka du jour ndao ary Mafiavaka ny satroka anaova miahy iny samin'ny manan-karazana iny amin'ny antavoly indray a alohandray soroko ny brenda dia apetaka ny antavoly iny amin'ny antavoly indray vita amin'ny coco odina coco iny a tsara be satria izy zany anisany hoe akora afaka lalovina ty aty amin'ity faritra anankiray ity ihany koa ny kristian moa zany nefa somary mahazatra antsika hoe ny andehalahy fa matetika mieritreritsika hoe rehefa satroka andehalahy dia somary kelikely ny velatry ny eto amin'ity eto anoloany ity fa rehefa baka ty amin'ny faritra rano mafana ohatra zao ianao a dia aza mividy any ivelany ihany fa rehefa tonga ty an-tsena dia mijerefa fa fenotsena ity dia eny ianao mividy a dia mba somary mivelabelatra tahaka izao mariako moa zany fa ity satroko ity tsy ohatra ity ny satroko ny tanala fa ity zany no maharo amin'ny masoandro satria efa fantatra fa ibalika be io masoandro io dia ity aloha zany no nanaovana zany rapitso etinao ety zay rapitso manao zay satroka tanala zay se dia tsy voatery hoe ny loko maramara foana ny anaovantsika rehefa manao satroko tsika fa tahaka ty anaovako teo dia misy ny loko mavokely satria ohatrany hoe mety zay ny tianao mivadika ve tsy mivadika fa tena marina dia ny masinao zao anatin'la atratry ny aloka daholo fa zao rano nataonaoko la satroka dia hita daholo ny ratsy n'la vola izy ity koa anisan'ny vita amin'ny aty a vita amin'ny tsy fa ny tena itony tsy itony zany a dia siporus izy itony anisan'ny tena hoe zava-maniry hita ao anaty vala ao a hita ao anatyny kianjandrano mafana ao fa mba ho fiaraha-miasa sy fanampiana ny vahoaka dia ny faritra voaro zany a dia misy fambolena ihany koa ety amin'ny sisiny dia izy itony zany anisan'ny tena hoe fidadavaka ny ala akory anaovareny marina mihitsy satria zao dia mieritreritranareo hoe dia ao anaty ala ve zany maka siporus mariana fa ao anatin'ny faritry ny valazavamboary a tsy azo ny zava-maniry zany tsy azo tapatapahana fa ity ivelany a no efa misy fifanarahana atao miaraka amin'ny mponina amin'ny fambolena sy ny rehetrarehetra dia ety ivelany zareo no manao an'izay maka anaovana an'ireny asatanana anankiray angamba sisa vita amin'ny rofia ihany koa izay misy lokony voloparasy ampandrosotsika brenda tsy mary atodika kely ny lohanao brenda izy koa zany vita amin'ny rafia izy iny rafia efa mahazatra antsika ihany a fa izy toa zany misy aty tsara mihitsy a dia rehefa makaty ianao dia ny tena mampiavany satroka mampiavaka an'ilay satroka aty a dia tena tsy maintsy mitapelaka satria tena mafana be mihitsy aty tsara andro be mihitsy sika fa tena nafana be mihitsy a maly sy androany dia iny efa niala teo iny moa zany a ibrenda zay nitondra ny loko du jour mbola mety hitondra loko ihany izy rapitso atsika lohany mba hamakikely ny zavatra soratan'ny olona ato hoay tena bita be mihitsy ny afatra atao ratso amin'ny pejiny facebook raha ny afatra privé aloha zany dia tsy hovakiko amin'ity telefona ety satria ity zany zao ny ampiasaiko ety atapiko vonety satria misy olana kely koa ny eo amin'ny lafiny aterineto satria somary ino moa zany
Ye, maida maida pe, ary tena eto izy dia mi-charger, dia toa miantsika izany, miantsika, na aloha moa dia anomboka buzz aloha isika, de fa matarina kely aloha. Ny buzz toujours entina aminao zany a dia misy sary tanareo zany matetika ny olona mandefa sary amin'ny YouTube de reny sary reny zany natambatambatra tsy resaka zavaboary ndray toetiko ty a fa sarisary maromaro natambatambatra YouTube style no anana zany ohatra ny hoe gangnam style fa dia ny olona reo ka fitambatambarana sary nalefa ny olona tamin'ny YouTube no hitanareo eo ndao tsirena. Rewind YouTube style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. You took your time with the call, I took no time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal, at first sight and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing, where you think you're going, baby? Hey, I just met you. YouTube style. Whoop, whoop. So call me maybe. Whoop, whoop. Hey. Rewind YouTube style. Whoop. So call me maybe. Whoop, whoop. Hey. Rewind YouTube style. Whoop, whoop. So call me maybe. Whoop, whoop. Rewind YouTube style. Teny asa tesainy reny olona kamo vavy ireny ye de ndrasoarany amaky avatra sika niaraka tamin'iny YouTube style iny a soasoa samanay fenitra feny tena soa mihitsy any zany a zao te hoany manganesa ty e tena manankirena tokoa Madagasikara matetika mosy zany rehefa hitsangatsangana de hoe andeha hoany amorotsiraka any amoron-dranomasina foana fa mba hafa ihany koa ne mba hoentina ny ankizy a mba mijery valajavaboary a mba mijery ala misy ihany koa moa nyty ny dobo filomanosana natoraly a rano mafana ahafahanareo miala voly ihany koa zany amity amin'ny faritry vatovavy fitovinany misy atsika fianaratsoa moa zany no afantaratsika azy fa nandray koa ny olona rehefa miteny ranomafana de ohatrany hoe atsira be fa aty zany ranomafana commundrurala ny ranomafana tia fianaratsoa maria koa fa eto amin'ity faritra ranomafana ity a 8 amby 30 km de tonga manan-jary indray amin'ity lalany ity ramanoy ramanoy manomakany zany a
dia tonga any mananjary, tonga any manakary, fa eto izany mananjary no akaiky antsika eto valo amin'ny 30 kilometatra dia tonga any ny faritra afaka makany izany tsika izao dia rarivo tsika tao any dia miverina zay mihitsy maray toavina razaka ny aina mahafinaritra mihitsy izany zava-boary misy masoandrany aminareo an'izany aty an-tanàso a maloka be a ataovy kokoa ao a mitozo aza variana eo hoe lafa mandehana amin'izay miboasao ny ry mitozo a zahay fa tany rano mafana hoy dansy joselin ratovo arson a nandeha tao amin'ilay pisina rano mafana dia manao bain amin'ilay rano mafana milay be fa ilay tetezana mankany amin'ilay pisina io tokony mba amboarina sy ilay entourage n'ilay pisina ihany koa tokony asiana fanavaozana dia tonga dia milay be sao de aony sady aonge ny tena be touriste be da be le murien ilay izy dia varika ny anarany amin'ny teny gasy non scientifique apalemuroreus tsy mbola teneniko hoe zay ve valilay izy a fa afaka valianareo amin'ny pejy facebookn'ny rano mafana le izy salama aby fa ngamo tsy hoe trondro velona afaka miaina anaty rano mafana ny mampalaza azy io ansare tapatsinay tsaratsara angamba mitandro ny fahadiovana ny tokony atao a na ny saina na ny vatana na manodidina zay vao mety ho vitantsika ny mitandro zany tontolo iainana izany gipsy cat no nandefan'izany afatra izany a bonjour nareo any raha mafana any e oina amin'ny skolona tenatena te ho an'ny mafy mihitsy ny tenanay e mba hiarovana ny ala dia ahena ny ozinina mety animba ny tontolo iainana dia milina foanana atreo ihany koa ny fanaovana tavy sy ny dorotanety a dia entaninareo orinasa rehetra mba tokony hitsindro sy amboly azo a mba fitsinjavana fitsinjovana ny zanaka mampara zany dia kokoa any amin'ny akama rehetra dia mirarosoanareo any e mirarosoanao ihany koa de zay aloha be diaibe ny ato fa raha ovakiky teo daholo angamy reto afatra reto de tena ho ariva eto ny ano amy roa mbifolo tany mbola morning dena de misy fivatanina kely amy roa mbifolo atao ndrayny ataontsika eto a amy valo mahery enina minitra izaho a misy parodi kely reto miata vola sy vola soa zay hoentina aminareo parodiankira zany le hoentina ry izy miravavy a isany a maxa poublila no mitondra azy amintsika ira mampandindia izy fahitatsika foana fietiny artina fa afandray ty ako sady ko fahatanany artina afandray zany ty est-ce que tu te rappelles quand on prenait le temps de s'aimer vraiment est-ce que tu te souviens des sourires innocents on était des enfants ce soir je suis là pour toi j'ai coupé mon téléphone je ne veux voir personne je veux qu'on soit comme avant qu'on ait les mains qui tremblent Je ne veux plus attendre Oh ce soir tu vas prendre Oui tu vas prendre Comme si je sortais de prison Après 20 ans de réclusion Oh tu vas prendre Oui tu vas prendre J'ai vu des culs toute la journée Tant pis c'est toi qui vas payer comme la soie j'ai besoin de toi je ne tarderai pas mon cœur glisse-toi dans les draps mais surtout ne t'endors pas parce que ce soir tu vas prendre oh tu vas prendre je vais t'en mettre pour 10 ans tu raconteras à tes enfants Oui, tu vas prendre J'espère que t'es véhiculé Parce que tu pourras plus marcher Oh, tu vas prendre L'amour, c'est un peu ça C'est comme au cinéma D'ailleurs, j'ai pris la caméra Et ce soir, tu vas prendre Oh, tu vas prendre T'as bouffé chez ta mère Mais je t'ai ramené le dessert Oh tu vas prendre Oui tu vas prendre Et si jamais t'as encore faim J'ai ramené deux, trois copains Oh tu
tu vas apprendre. Oui, tu vas apprendre. La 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 la. La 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 la. Ce soir tu vas apprendre. Oui, tu vas apprendre. Sotranao mbola miaraka aminay ato anatin'ny morning day mifantana avy aty rano mafana ho anao izay mila ora mahery folony amin'ny valo ora amin'izao fotoana izao eto Madagasikara eto a mpijery anankiray izay nanome anay an'iny parodi ino hoe ty re mba parodi isorana anazy isorana anazy ny tonony hira moa izany somary hafafakely a fa nifandray ihany koa izy iny tamin'ny saint valentin zany akofahatana zany zay olona izay ny manaraka angambany atolotsika farany satria efa mandehandeha ihany koa ny ora amin'izao amin'ny valo mahery folo zao any dia miaraka amin'ny miasika ao anatin'ny retro rehefa miaraka aminay tondreo zany mahita andreo tanalahykely eto mba tanalahy eto ambany reto lany misy fanamariana mihitsy aty zany amin'ny lalana makaty zany hoe tandremo sao hitsahanareo ny bibidia manapaka ny arabe zany a misy manontany aty hoe milay ve any ity makratos milay be aty a za mako mbola tsy tany ny tsy fanariana fakoeran-tanàna ny fiarovana ny tontolo iainana hitako mety a le murien le biby a apalemuroreus non scientifique a vo aingana mihitsy zana ina an'io anaran'io any lazai ny namako avy nandeha tany de mba magnandresa aty amin'izay zany kokoa ny miantsa fifaliana izay tsy miala eo ambody tele eo fa variana be izy mijery ale insecte teo tsy kimity tsy manaikitra izy iny a efa nasainay nanidina anaty ala any izy zao tsy mangatsika ve any mafana be mihitsy aty terazay ra toeratsemboka ary ty azonareo an-tsaina ny hafanana atao anatin'ny ty akanjo izay manontany tena ahoana no fomba nalase an'iny fa eo se androany quince dia alainay sary amin'izay nareo ohatra ny any atokontany kopatanina be ao nareo a hoy ituvene flaubert anja miora tafika mila mamboly azo isika dia miezaka ny tsy mampiasa charbon fa ringana ny aly e le murien le biby a zay fa tany dimy taona lasa no ny tany fa mbola maniry iverina amin'ny volana aogostra fa mahafinaritra be de kokoa ihany koa ny nambinina fetra vady malalaka ao manjakaray aho a je t'aime toujours a mon cheri mamitiana raha arinjanahary a no nandefa n'izany afatra izany ny retro angamba zao natotra miahy ndretinao antsika androany a dia miverina tanteraka any alohabe any loloha any tsika dia izy ty anisan'ny hira eno tao anatin'ilay orona tsaromihetsika pretty woman izay dia nianana tamin'ny julia roberta sy iza moa ilay lehilahy amisekiny voilà justement ee dia izay no alantsika tao anatin'ny retro no atsangako ny tanako ary nabekariko ny brike mahafinaritra ny retro zay netinao teo mampatsiarotsiaro zavatra ary betsaka ny olona magatika reo fihinana lefa nareo iny oronantsary iny a satria de ohatra ndre tsy mety makaleo mihiky nyjerymakaleo ireny le karazana oronantsary afaka jerena foana fa tsy mandalo tsaina be ny fa tsy anina de afaka jerena tsara de ny fandarantsika moa zany a efa mifarana ihany koa satria dia mandeha ny fotoana amfizao amy valo sefa ny mahery avalo sy fito ambin'ny folo minitra izao a eto Madagasikara dia ny fandaharantsika eto no tapitra ny jomina zany dia avy atyarano mafana no mandefa ny fandaharana mivantana ho anao a ny andefasana ny valiteny moa zany o andreo zay te andray anjara amilalao satria afaka milalao miaraka aminay nareo a dia afaka mahazo fitsangatsanganana sy fivahinina atyarano mafana ihany koa raha ohatra ka mahavaly anyty fanontaniana tia ka voasarika ny anaranao zany a ny adresy aloha dia www teboka facebook teboka.com/ rano mafana ity ilay fanontaniana hoe inona no anaran'ilay inona ilay biby a izay saikalan'ny tamingana ary hitan'ireo mpandinika sy mpikaroka ka nahatonga ny ty faritra rano mafana itya ho lasa valajavaboara voaharo zany dia avalianareo anatin'izay page facebook ny rano mafana izay a dia raha tsara vitany moa zany anao dia mba tonga aty misy olona anakiroa zao miaraka aminay aty a ry zareo moa zao mbola matory satria sady vacance ihany koa ila tao aty dia tsy afaka aseho anareo ety izy fa mbola izy toana ahitanareo azy miteny hoe naraka taminay tatiry zay satria nahazo tamin'ny lalao izay natao a ahafahana maky aty rano mafana aty dia ny fandaharana le jité a zany hoe ny vaovao a iarahana amin'nyriza tahina fa raha no asoavina tahiry a ary jery etoara
dia avy aty ranomafana ihany koa ny iainga raha alina amin'ny fitora sasany a ary dia ny namana iandralaina Andriamaso kosa moa zany dia any Antananarivo mikarakara satria misy ny vaovao a avy any Antananarivo ihany koa zay tsy maintsy ampitaina aminareo na dia hoe avy aty ary ny miainga zany afantaranareo bebe kokoa zany ny zava-mitrangy tia ranomafana na amin'ny resaka politika na amin'ny lafiny sosialy a na fanatanjahantena dia hitanareo daholo zany rarivo aminaty logité isika atao anaty morning day mbola miona raha ampitso a amin'ny ora mazatra ny ora sasany a mbola mivantana avy aty ranomafana ihany ankasitrahana daholo ny olona rehetra zay miara-miasa tampanatotosanany ity fandaharany tena ro jerany an-trano any a ny teknisiana rehetrarehetra ny mpampita mivantana ihany koa ny valbio a zay mampiatrano antsika amin'izao fotoana izao a manome antsika nyity toerana fahana manao ny fikaroana nanome ny vaovao maro isan-karazany a sy ny fampafantarana ny ranomafana izay dia zay ny mikasika ny anio afa dia Antananarivo anareo ampitapitao e anareo tonga soa eto ranomafana Jimena tonga soa eto ranomafana Jimena tonga soa eto ranomafana dia akory avy lahaly faly miaraba anareo Jimena TV tonga soa eto ranomafana Jimena tonga soa eto ranomafana akory avy lahaly tonga soa tia ranomafana manaraka ny fandaharany Jimena TV Selana tonga soa eto ranomafana tonga soa tia ranomafana Jimena Jimena tonga soa eto ranomafana tonga soa nareo eto ranomafana Я курю облахали. Nanafana fifoazanao ny batterie Delcom teto Morning Day. Delcom, la différence, la qualité. Devenez un accro de l'informatique avec Concept dans Morning Day. Concept. Tout sur l'informatique. Chez Orange, nous savons que vous aimez jouer. C'est pour cela que cette année, nous avons décidé de commencer la fête dès maintenant. Votre journée change avec Orange et Morning Day.